Ho amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra Raintsika sy Jeso Kristy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Amen. Mivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô raha tonga amin'ity andro alarobia 25 aogositra ity. Misaotra Anao indrindra izay satria mbola afaka ambara malalaka eto amin'ity firenena ity ny Teninao. Dia ny Teninao anie hanova ny fonay sy hanoto vatonay ary hampandeha anay indray amin'ity telo andro ity mba ho vonona amin'ny asa tsara rehetra sy ny teny tsara rehetra voninahitrao. Misaotra Ray Zanaka Fanahy Masina o. Amen. Ny bokin'ny Salamo faha 133 no ndeha hifampizarana amintsika indray amin'ity andro anio ity, aty andro 25 aogositra 2021 ity, Salamo faha 133. Amin'ny anaran'i Jesoa. Endrey tsara sady mahafinaritra raha ny mpirahalahy no miara-monina. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha, izay mitsoroka amin'ny somotra dia somotr'i Arona, izay mitsoroka amin'ny tongotr'akanjony. Tahaka ny ando any Hermona, izay milatsaka amin'ny tendrombohitr'i Ziona, fa voadidin'i Jehovah eo ny fitahiana, dia fiainana ho mandrakizay. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Inona no tsara sy mahafinaritra? Ny tsara sy mahafinaritra no ampianarin'Andriamanitra antsika indray amin'ny alalan'ny Teniny. Ny tsara sady mahafinaritra dia tsy mionona fotsiny ho an'ny tena ihany ny zavatra tsara azo fa misandrahaka amin'izay manodidina ny tena sy ny eo akaikin'ny tena. Tsy afaka ho tia tena isika. Ny diloilo tsara amin'ny loha dia tonga hatramin'ny morotongotr'akanjon'i Arona. Tsy nijanona teo amin'ny somotra ihany fa tonga tary amin'ny tongotr'akanjony, ary tsy nijanona teo ihany koa ny antoko teo an-tampon-drenivohitr'i Hermona fa nahatratra ny manodidina rehetra ny andro. Ny andro moa dia mariky ny fitahiana, dilio tsara dia mariky ny zavatra sarobidy. Ny sarobidy izany dia tsy ho anao ihany fa ho an'ny manodidina anao sy izay rehetra mifanerasera anao, ary ny fitahiana koa tokony tsy hijanona aminao ihany fa zarainao amin'ny manodidina anao. Marina io ry havana amin'ilay tenin'i Jesoa Kristy hoe, Ianareo ny fanasina, Ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao. Fanasina dia manome tsiro ny manodidina azy. Ny fahazavana dia manome hazavana manodidina azy. Raha izany no nataonao sy ataoko, ao amin'ny sehatra izay misy antsika tsirairay avy, dia izany no tsara sady mahafinaritra. Ary tsy izany ihany, fa didian'Andriamanitra eo mihitsy ny fitahiana. Ny fitahiana ambara eto dia fiainana feno dia feno. Tsy ianao ihany no tian'Andriamanitra hanana fiainana dia feno dia feno fa ny manodidina anao sy izay rehetra mifanerasera aminao. Tena tokony hataontsika indrindra izany amin'izao vanim-potoanan'ny vita aretina covid vita confinement izao satria maro ny olona sahirana, maro ny olona tena tsy afaka mihitsy. Inona mba ataoko sy ataonao sy ataontsika fiangonana? Irahantsika mitondra fitahiana amin'ny manodidina antsika, mitondra fahasoavana amin'ny izay mifanerasera antsika, fa raha manao an'izany tsika dia didian'Andriamanitra ho antsika ny fiainana tsara sady mahafinaritra ary fiainana maharitra mandrakizay. Jesoa Kristy rahateo no niteny, Tiava ny fahavalonareo, mivavaha izay manenjika anareo. Mila maneho zavatra tsara sy soa, tsy ho anao ihany na ho amin'ny manodidina anao, fa amin'ny sehatra rehetra anananao fahavelomana, dia ho kasihanao izay tsara sy ankasitrahan'Andriamanitra aminao amin'ny fiainanao manontolo. Dia ho amin'izany tokoa anie ny fiainako sy ny fiainanao ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny lanitra. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy havelanao tsy hahavokatra ho amin'ny asa tsara. Tianao izay hikendry ny tsara hatrany, tsy ho an'ny eo akaikinay ihany. fa amin'izay rehetra ifaneraseranay. Ianao ary mandidy anay mihitsy hoe, Tiava ny fahavalonareo, mivavaha amin'izay manenjika anareo. Koa ampianaro izay, Tompo ô. Ho feno fitiavana ny fonay, ary tsy hanitra fitiavana izay ary tsy ho tia amin'ny teny ihany, fa ho tena ho tia amin'ny asa. Dia Ianao anie hampahery ny olonao tsirairay indray haneho izany fahatsaranao izany amin'ny ataony rehetra, dia ho tsara sady mahafinaritra tokoa ny fiarahamonina, ary tsy izany ihany fa ho feno fitahiana ary didian'Andriamanitra eo ny fiainana be dia be, fiainana maharitra mandrakizay. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, Hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ny ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, manao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary ny fitiavana izany. Koa mifandraisa ianareo tahaka ny nandraisan'i Kristy anareo voninahitr'Andriamanitra. Fa Andriamanitry ny faharetana sy fiononana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jeso, mba ho saina iray sy vava iray no rahanareo mankalaza an'Andriamanitra, Rain'i Jeso Kristy Tompontsika. Koa mifankatiava tsara tahaka ny fifankatiavan'ny mpirahalahy. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.